Atolotry ny Viva Radio anao mandritra ity herinandro ity. Fiainana izany. Tantara nosoratan'i Ventsy Miarilala. Mpilalao ny tantara. Arliva. Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Mponina. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Fiainana izany. Tantara notontosain'i Maningotra. Anio no andro faharoa. Nandroso teo ny fotoana dia lasa mpivady tokoa i Njara sy Mahefa. Nivady izy ireo saingy tsy vita soratra fa vodiny fotsiny no natao dia izay. Teraka soamatsara ihany koa ilay zanak'i Mahefa. Teraka saingy tsy ara-dalàna ny toe-batany satria tsisy tongotra roa. Tsy fantatra na noho izany antony izany na hafa mihitsy fa tsy nosoratan'i Njara taminy ilay zaza. Tsisy anaran-dray. Teo amin'ny fahatanoran'ilay zaza no nanomboka niseho ny adin'izy ireo noho izany fahasembanany izany. Teraka zazalahy iray mikambana ny Njara sy Mahefa. Io no misoratra amin'ny Njara, fa ilay zaza tsisy tongotra kosa zaza sary angamba no ilazana azy e! Dia arahabaina lesy ialahy ry Matoky fa afaka baka soamatsara a! Sady mention mihitsy kay ko! Misaotra betsaka ry dada a! Tena tsy nampoiziko letsy hoe hahavita zavatra goavana be ohatran'izao ialahy. Afaka baka ihany lesy ialahy ty! Lasa mahay mitendry clavier ihany koa rehefa avy nianatra an'izany. Tsy herim-po very maina mihitsy lesy ny ezaka nataonay mivady mba ho an'lah a! Ka rehefa tsy manana tongotra roa ampiasaina kosa ve ry dada tsy aleo ny vitan'ny tanana no ezahana? Tsy ataoko sakana velively mihitsy kosa aloha ny tsy fananako tongotra roa e! Tsy maintsy tafita dia izay no fantatro. Mahafinaritra letsy izany toe-tsain'lah izany a! Tohizo foana. Nefa anie jereo Benjy e! Tovolahy tomady tsy misy fahasembanana iny nefa tsy hita akory izay ataony. Ka samy manana ny safidiny sy ny tiany kosa anie ny olombelona tsirairay avy ry dada e! Fa misy fanontaniana manitikitika ahy ry dada efa miresaka Benja ihany ianao a! Hum? Inona ry ity? Za mahatsikaritra hoe misy itovizana be ny endrikao sy Benja. Mahagaga anefa fa sahinao milaza fa tsy zanakao izy. Aa! Tsy zanako izany iny ka! Izany ve ry dada? Tsy manan-janaka maditra ohatran'iny kosa aho. Elah sy Nombana ihany izao no zanako. Eny fa na dia tsy misoratra amiko aza elah. Soa fa ianao no nanokatra an'izay resaka izay. Misy fanontaniana manitikitika ahy mantsy efa ela no tiako apetraka aminao. Hum? Fa maninona moa izany izany tsy misoratra aminao ry dada? Ka. Ka tsy haiko. Eny e, tsy voatery valian'i dada zao anie izany e. Isaorako foana ianao tsy nandray ho zana-badinao fa tena toy ny zanakao mihitsy no nandraisanao ahy. Matoky. Fa angaha. Iany ry dada a! Efa fantatro ny marina rehetra. Fa aza matahotra ianao fa tsy ataoko mampiova ny fifandraisantsika mihitsy izany e! Raiko foana no nandraisako anao hatramin'izay ka mandrakizay koa. Tsy miova le endri-pitiavana ato anatiko. Tiako ianao ry dada a! Misaotra betsaka lesy ry Matoky a! Ary lasa mazoto mankaty aminay matetika mihitsy anie ty havana izany e! Fa maninona ary? Misy antony manokana ve? Fa tsy mahafaly an'i Matoky angaha ny fankanesako aty matetika ka? Manelingelina anareo ve ny fandehanako aty? Humm, tsisy an'izany ka, tsy izany mihitsy no tiako resahana. Fanontaniana mba sendra niserana tao am-bavako fotsiny iny fa azafady. Hay ve e! Noheveriko fa misy olana azako. Humm, tsisy olana ka. Fa tsy bedin'ny ray aman-dreninao ve anefa ianao mankaty matetika io e? Ka ry zareo indrindra aza mandrisika mba hankaty aminareo ko! Hay! Fa inona aloha ny antony e? Ka mba tian-dry zareo hono aho mba hitendry clavier ohatranao koa e! Sao dia mba afaka mampianatra ahy hono ianao? Dia izany tokoa ve ny antony? Dia maninona izao ianao no izao vao milaza an'izany ka? Ka matahotra aho ry Matoky a! Sao lazainao fa manararaotra anao? Humm, tsy olana amiko mihitsy izany ka! Resaka fampianarana clavier koa ve dia asiana olana? Ianao ity hafahafa mihitsy ka! Ireo ray aman-dreninao izao nieritreritra hoe efa nampianariko nitendry ianao, nefa na do sy re amin'ny clavier aza mbola tsy fantatrao akory. Ndao atomboka izao dieny izao izany raha vonona Tiavina. Ndao azoko. Misaotra indrindra Matoky a! Tsisy isaorana re a! Sambatra mihitsy io vadinao ity ka! Azo tovolahy hendry sy manan-talenta ary matahotra an'Andriamanitra. Tsia, aza dia be vazivazy sy be filaza eo ry Tiavina a! Viva 98.8. Ah, Benja, manao ahoana lesy? Hum, salama lesy ry le tapaka, daona lty. Hanomboka indray ianao sy ilay rabirabinao a! Raha tsy le tapaka ve izany dia le sembana e! Reo foana ny anarana fanesoana entinao eto isaky ny tonga eto. Ka zany no marina e! Tsy afaka handà an'izany mihitsy ialahy. Hum! Sa manana tongotra indray izany lahy io zao ka? Manana? Eny oa e! Satria ianao tomombana ara-batana sy ara-tsaina tsy misy kilema dia samy manambanimbany ny hafa ohatran'izany e! Aza manana fisainana ohatran'izany Razoky fa tsy mety izany e! Inona? Iza koa ity zokin'lah a? Ty bandy mirediredy, za lty tsy manana an'izany sembana ohatran'lah zany a! Elah ange lty sady sembana no zaza sary e! Hum! Fa ianao zany inona ka? An? Zaza inona? Angaha misy anaran-dray koa anatony kopia anao? Angaha moa tsy sahala ihany tsika mirahalahy e? Raha zaza sary zany aho dia ianao koa zaza sary. Tsisy idiran'lah zany fa fiainako samirery lty e! Fa ny ahy misy idiranao satria malalaka ny varavarana e! Ary aza miseho milay eo sao dia atsatoko ambony ambany eo a! Sao dia heverin'lah fa tsy sahiko aza ny manao an'izany an'lah na sembana aza elah io. Za indray ity tsy mba miantra olona izany eto amin'ity fiainana ity a! Akory tsy atao ary ahitako an'izany e! Tsy hifanasa vangy amin'lah eto fa tonga mba hampitandrina an'lah fotsiny. Ny ankiziko aza mba ianaran'lah adaladalaina kely sao maratra koa elah a! Dia mikaozy amin'lah zay. Tsy azoko. Fa iza moa izany ny ankizinao lazainao fa adalaiko fa tsy fantatro. Raha ny tsaroako dia tsy mbola nadala tovovavy izany aho manko. Za mody mitapy eo rangahy lah a! Fa itiavina zany fa tadiavinao iza ndray itiavina. Hay ve olo tianao iny e! Azafady fa tsy fantatro. Ary raha ny hoe manadala ny tiavina indray, hum. Tena mbola tsy nanao an'izany mihitsy aho sady tsy nieritreritra an'izany. Diovy ny sainao fa tsy mieritreritra an'izany aho. Humm, dia maninona aty aminareo foana izany izy raha tsisy an'izany ka an? Ny androtokom-piainana ange ity dia aty amin'lah foana e! Mianatra mitendry clavier no nandehanany aty amiko fa tsy misy resaka fiarahana izany mihitsy. Afaka anontanianao azy tsara anie izany raha tsy mino ahy ianao e! Tandremo fotsiny sao tratrako fa tonga dia ataoko mahita elah! Zay! Somary lasa nangatsiatsiaka izany ny fifandraisanao tamiko tato ho ato e! Tsy haiko hoe inona no antony. Afaka mba lazainao ahy kely ve azafady? Sanatria mahalaina ny hampianatra clavier anao aho na tsy te hifandray aminao intsony fa ny zava-misy mihitsy no tena ohatran'ny manery ahy handray fanapahan-kevitra ohatran'izany fa azafady. Miala tsiny, tsy afaka ny hampianatra anao intsony aho. Dia aza mankaty intsony koa ianao ka. An? Fa maninona? Ahoana koa ary izany fanapahan-kevitrao tampotampoka izany? Humm, izay fotsiny e. Tsy afaka hilaza aminao ny tena marina aho sady sao tokoa hampiady anareo ilay izy. Tsy ilaina mankaty fotsiny ianao dia izay e. Matoky aho. Ka raha manao ny fampianaranao any ila anao, ao fa omeko anao. Humm, tsy mitady an'izany aho ry tiavina. Efa impiry moa ianao no saika nanome vola ahy fa nolaviko foana. Humm, tsy mila tambina mihitsy aho. Sady fifaliana ho ahy koa ny manampy ny hafa. Dia inona fotsiny ary no anton'izao fihetsikao izao e? Nanao ratsy anao angaha za? Humm, mifanasoa foana tsika fa raha sitrakao ry tiavina dia aza mankaty intsony mihitsy ianao fa tsy te hahita loza aho. Miangavy moa e! Eny ary e! Ekeko raha izay mety aminao. Na dia tsy holazainao amiko aza ny antony dia ekeko ny fangatahanao. Miala tsiny. Izay an, miala tsiny Tiavina a. Sendra ny tsy fidy an, marina e. Eh, mba nanantena tery ity fo kely hiaraka amin'i Tiavina. Aika ikala efa olon-tian'i Benja. Diso fanantenana indray aho izany tamin'iny ko. Nefa za ty tena tsapako hoe lasa raiki-pitia aminy nandritra an'izay fotoana nifaneraserana matetika izay. Eny e, za koa moa nadala nanantena tsy misy ko. Ataony tiavina inona koa moa izay za tsisy tongotra e. Mila manamboatra saina lah ary matoky fa ny manantena tsy misy ny sarotra. Toka tena mandrakizay angamba no anjaran'lah. Hatanjao ny vatana dia karakarao tsara ireo ray aman-drenin'lah ireo. Izay tiavina tsy antenaina intsony. Viva Radio nanolotra ho anao teo Fiainana izany. Tantara nosoratan'i Ventsy Miarilala. Novelomin'i Arliva. Faly, Fety Raobelina, niaraka tamin'i. Mponina. Soa Faniry. Nikirakira teo amin'ny lafiny ara-teknika, Pax Ranoarivony. Fiainana izany. Tantara notontosain'i Maningotra. Renesinao rahampitso ny tohiny.